Yeah. Salama Yeah. tompoko Salama tompoko, manasanao, manasanao anaraka vaovao, vaovao antsary. Enoy tsary. Vaovao antsira, vaovao ankira, vaovao tsy mitanila. Salama tompoko. Salame. Vaovao misiry ty mazava ho azy, fa aoka le tena olana tsy ho voasarony ny vazivazy, satria maro nareo no tia manaraka ny ty vaovao mba anadinoana le olana misy eo amin'ny fiainanao. Tsy natao anadinoana olany ty na ivantiana fotsiny. Tena ilaina le miome zay tsy faly manjary mibotsina, fa reo problème be de be mampitaraina mila fehezina, ndrao isika indray no vereziny, ndrao isika indray no mehezana. Maro ny mpanakanto rehefa manoratra vazo de hoe misy problème enao, avelao any, andao analazy. Za tsy miteny hoe ratsy le miany ihany, fa androany le olana dininao, rapitso miverina ihany, ka tsy ny miomeny vaolana na manalazy ny solution, fa mba afaka andrivotry ny atidoha reny récréation, fa sao de hiakatra tension am'ireto olana be de be. Fa tandremo, faites attention, ze maty am'izao AVC. Ny zavatra mampanahy ahy mantsy zay ho lazaiko anareo de hoe le zavatra mampiome ihany no tadidy rehefa avy eo. Raha mba miteny, tsy hoe mianakendre na tapahaizana, fa mba mizarazara zay kely ananana, raiso zay azonao raisina. Politika, tsy maintsy resahana ny politika, satria avy amin'ny antoko politika ireo mpitondra atsika. Ataoko fa rariny loatra e raha asiana fanazavana mamerimberina manany ampy fitaovam-piadiana ny fahalalàna. Ny antoko politika dia fikambanan'olona maromaro mitovy firehan-kevitra, misy lasy vavy mifangaro, ary izy ireo de mikaondoha amolavola programa andaminany zato tanàna, andaminana ny fitondrana. Manana tanjona izy arak'izany aka ny fahefana ary ho tantaniny arak'izay azony atao. Rehefa azony zany, ijery ny tombontsom-bahoaka, ife ireo olom-boafidy arak'le programa efa novolavolainy, fa sao tsy tadidy. Ka noho izany, raha ifidy sika any aoriana, de tsy zay bogosogosy manamanam-bola akory no fidina, na ry mpanome t-shirt fampatoriana sy faminaniana, na zay mazaka artista malazalaza ankehitriny, fa aoka ny programany no ifidianana azy, zay tetikasa fandaharanasa tena miady amin'ny piesy ny gasy, mba tena le hevitra anao resen-dahatra, fa tsy fampanantenana, fa kosa tsy maintsy manara-dalàna ny sambatan'olona ny ray tanàna. Vaovao ny Rajoelina avy ao amin'ny antoko Mapara. Elaela tsy enoeno feo, elaela tsy tazana sary. Ny resaka tamin'ny mpanao gazety Midi Madagasikara, nanotaniny izy ka namaly ho fitopitiniko ary le tantara. Ninia mintsony izy tsy nanao fanambarana politika, fa tsy nitsahany tady zay vahaolana andrasan'ny firenentsika, ny fampiresaka tamin'ireo manam-pahaizany eto sy any andafin'ny rika, ka nanangana sehatra ray ahafahany zay vonona hitady fika. Natsangany ary ny EM, sehatra ray ifampikatrohana manam-pahaizana gasy, vazaha, ny mpiara-miasa sy ny mpanohana sy zay tsara sitrapo rehetra ikaroka reo vahaolana ay eo ara hoe miasa miaraka no fanombohana. Ny filatsahan-kofidina indray to tsy nisy valiny mazava, fa zao vahaolana ho an'ny gasy zao ihany no mamaky azy. Ary ny fehezanteny no lazainy kosa teny am-pamaranana de izy ho ny tsy manan'olana amin'i Ravalomanana. Ko de andrasana zany ireo vahaolana irairainy anamboatra tatezana hiampitana any amin'ny tsara vaingarainy. Mbola maro ny antoko politika samy anoso-kevitra eo, samy anana ny marina ho azy, fa tenitinio de jerijereo. Vaovao ny Ravalomanana ndray, rehefa tany Toliara izy de teo ny ray tany Faradofay Toliara, mbola nisy olona nitondra soratra ny laza fa tsy mila azy, nefa tamin'izay to nahavory olona maro ihany dada. Ka tany Faradofay no nanohy ny fitetezam-pariny ndray, ary tsy nisy nitondra papier A4 nisy soratra tamin'izay. Da maro raha ny olona nanaraka azy teny amin'izay nandehanany iarahaba tratry ny taona, da nanao bizora nandray tanany. Fa talohan'ny nihaonany ono tamin'ireo olona niandry azy kosa, da nitokavina tompon'andraikitra ambony izy avy ao amin'ny faritra Nosy. Nanazava zaho ia sy nekene zaho ny telefôny ia, da roasiny tamin'ny hôtely. Nandeha amizay le resaka hoe tsy nahazo alalana ary ndra nangataka zay seda sisy nanome, hoy ireo namaly. Nemo raiky tsy lavitra teo naka ny fitaovany ze maka sary, notapahana hatramin'ny jiro mihitsy hono rehefa nandeha ny kabary. Vita ihany ny niafarany, nanisy fanembatsembanana mampiseho hery vaovao ny taona i Marc Ravalomanana. Fitetezam-paritra indray ny azy zao no isarihany ny fonao, fa ataovy foana ze tokony atao fa aza miandry amin'ny pôly tsy anao. Mbola betsaka ny antoko politika e. Ze mikozy eo de tantaraintsika. Aza azo-doka am'ze be tatasika na manara-drenirano feno riaka. Hajao ny tenanao, hajao ny mpifanolo-bodirindrina. Ny hatsaram-panahy fitena, ny hatsaran-tarehy findrana. Enao tanivo tany, za tanindrana. Zay le izy e, Madagasikara indrindra. Dokambarotra tompoko, de aza miala fa dokambarotra tompoko. Le 4Gen, c'est le premier smartphone 4G by Telma, l'unique réseau 4G de Madagascar. Avec son écran 5 pouces, capture tes moments forts en photo 8 mégapixels et en vidéo HD. Tes selfies seront sublimés avec ses 2 mégapixels et encore plus fun avec la reconnaissance faciale. Sois 4Gen avec le smartphone 4G by Telma. En ce moment, à 199 000 ariary seulement. Telma, numéro 1 des smartphones. MN Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Raha ny lozika indrindra dia hiresaka HVM indray aho zao. Efa miketriketrika zao ny filoha hijery lavitra hanatsara ny hoavinao ka ahoana izy eo? Bon anniversaire e! Ka ry zareo zao no tena chauffeur e! Ny zava-misy dia taratry ny fahaiza-mitondra, mahaiza mijery e! Ekonomia na koa hoe toe-karena. Toe-karena, toetra harena. Misimisy toetra mihitsy io eto amin'ny firenena, ratsiratsy toetra. Zao aza ny sandam-bolantsika mihena. Ny euro moa no fanoharana azy ka zay. De efa tonga 4000 ariary zao ny euro ray. Noho le rivo-doza hono de maro ny sidina niato ka be dia be ny devise taraiky tany tsy nisy tafiditra tato. Maro ny zavatra nafarana tamin'ny fetin'ny faran'ny taona, vola mivoaka ny dikan'izay hatramin'izao ny miditra tsy ampy foana. Governoran'ny banky foibe moa dia nanazava fa ny sandan'ny ariary dia miankina amin'ny tolotra sy ny tinady. Latsaka ambany ny tolotra hoy izy, ny tinady mibetsaka. Ze mitondra euro ho tonga eto amintsika zao de tena hitehaka. Inona no tsy azo na euro iray na euro roa, afa-baraka tsy tsaroako intsony ahoana moa ny endriky ny ariary roa. Fa kosa raha ny isan'ny lavaka eto Antananarivo efa tapitra hay tsianjery ngamba sao hijabaka rehefa hariva. Mampalelo loatra izy ity. Hoe zao ve mba renivohitra, mivarotra piesy mety, simba ny fiara de any mirohotra. Ze tiana mitombo tarehy, f'iza aminareo ary le tia lavaka fa mitombo be, na eny ambonin'ny roplanina ary ve io tsy hita miavaka, arotsay ao ny rakitra dadapasy fa nareo tô variana mivavaka, arotsay ao ny vola ry dadapaoly fa nareo tô variana mangalatra. Ny fiara simbainy, ny fitohanana aterany. Ny vola alainy dia tsingitsinginy tapitapenany, ny mpamily miharatsy ny sainy satria henika azy ny fahasorenany, fifanajana nangaina satria simba ny toeram-ponenany. Tsy misy tsy mimenomenona fa hoe ratsy ny lalana, nefa aza atao vonjy tavatsoavalin'andro ny fanamboarana. Dia io fanamboarina fanandrasana fahavaratra, ze ray aleha hitohofana, lalana tsy misy avaratra. Ka miaritra zany fa io le fanamboarana nandrasana nefa adiny roa ny 2 kilometatra na sasany. C'est compliqué, faly sahirana i Tsiky tsy ravo fa henjana anie le porte te hivalana any anaty embouteillage. Ka eny e, eny rankizy malala, manana fitaovana ho entina miady hoa ze mahalala, k'aza variana fa mianara tsara, efa anareo ny sohitiny. Niteraka 2000 ary zao efa handray 18. Ka ho anareo efa manana bacc na efa universitaire. Ka hoe any Fianarantsoa no nahita le filière, ohatra hoe ao amin'ny Ecole Nationale d'Informatique, de ao amin'ny Résidence des Ingénieurs mipetraka isika, na RDI, de trano natao hitoeran'ny mpianatra ze mila izany, indrindra ze tsisy ivatanana fa avy any lavidavitra any, hoe andeha hanofanofa trano ve? RDI ihany, Fianarantsoa, Tanambao no misy azy ary manara-penitra hatrany. Na mpianatra avy aiza na avy aiza ianao de raisina foana ry anona, mianatra tsara sisa no atao fa ny trano aloha tsisy kianina ao Tanambao, RDI, Résidence des Ingénieurs, 100 metatra miala ny any École des Informaticiens. Te hanampy anay ia MVola, te hiantso anay ia Telma Mora, manokafa compte MVola, madame marikiziny ramose, afaka mitahiry mandray MVola avancé. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko.